Gros gain na 4 millions d'ariary tamin'ny karatra kikisana Prestobet. Gros gain tamin'ny quinte 261 113 667 700 ariary. Akoatr'izay ihany koa ny vaovao mikasika ny Barcelone taorian'ny Arsala tamin'ny Benfica tamin'ny omaly. Aiza hoe zany situation amin'izao fotoana itenenantsika zao. Ny akoatr'izay dia ny divorce tanteraka eo amin'ny Pochettino sy PSG zany no anisan'ny dossier zay hojerevantsika amin'ity an'io aza misaraka amin'ny ty fandaran'ity ary fa solon'ny tanana mifandray aloha omenanareo ny tiahoan'ny 450 omaly tamin'ny fitoro arivo nahitantsika ny tarehimarika 24 ary ny 27 535 niaraka taminy kosa dia ny 4 ny 4 ary ny 7 manana cagnotte hatramin'ny 307 alas 7 hetsy azy enina amin'ny 30 tapitrisa ianareo amaky ny 535 raha toka 20 tapitrisa ariary kosa ho an'izay amaky ny 450. Tamin'ny latsinainy faharoa amby roapolo volana novambra lasa teo tany Atsirabe tany nisy olona anankiray tsy omena eto hoe iza ny anarany tiananana ihany koa zay tsy fantatra ny alana vavy fa ny fantatra fotsiny aloha azo antoka nanomerina ny karatra ny kikisana ty amin'ny Prestobet izy satria dia nahazo 4 millions d'ariary tamin'ny karatra kikisana Bonko izay nividiny tamin'ny vidiny 2 ariary monja 2 ariary lasa 4 tapitrisa ariary na 20 millions de francs izany arabaina izy ty namana ty avy any Atsirabe izy mirary soa dia mirary anao mba ho tsara fitantanana nandritran'izany gros gain anao izany dia amin'ny manaraka indray. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Tsisy ihany akory no nisiraka ity gros gain loharano tsy mety rindra ity zay tonga avy hatrany dia efa afaka misitraka izany fa omaly atalata ihany koa dia nisy ny lalao tamin'ny resaka azakaza zovaly indray io quinte 261 no nylalaovany ainareo moa tany amin'ny kiosque tsy ory izy teto Antananarivo no nilalao tamin'ny vidiny 10,000 ariary monja tapakilana 10,000 ariary nahitany ny ordre tamin'ny quinte plus ary nahazahony 113 667 700 ariary. BDB zany 113 millions d'ariary zany manantena kosa izay fa mba hiatsara sy hiova amin'ny fiainan'ty ity ary eo anatin'izany ianareo zay maniry ny hazo zay mbola tsy nahazo na ihany koa efa nahazo fa efa lany teo an-tanany izy malaly dia zao ity azakazaka rapitso ty natokana ho anao. Izay ho tanterahantsika any Paris Vincennes iadivantsika ny amboany Sil Le Guillaume eo ambony atele mirefy 524 metatra enina amby folo isan'ny mpandray anjara marche fiarany mpampistatsika amin'ny fotoana io réunion course 1 arahantsika amin'ny 7 eto Madagasikara. Reto mipatsy azo alany 3 Jean-Michel Bazir 4 Eric Raffin anisan'ny fantana belle chance kosa ny 6 Derieux 10 Alexandra Bivard 8 Mathieu Motia. Restez outsiders satria mety hitondra surprise ny 9 Dromigny 5 Franck Niva ary 11 Yves Le Bourgeois. Napetraka eny anjoro firazana kosa ny 1 Desmigneux 2 Sené ary ny 7 Ernaud. Fa ny favori ny eritreretinay ary atolotra ho anao dia ny 16 Mathieu Abrivard 4 Eric Raffin ary ny 10 Alexandre Abrivard. Ny nahazo ny coup de cœur atsika dia ny 16 Mathieu Abrivard izy ihany koa miheverina mety hitondra ny laharana voalohany amin'ny quinte équipe arahany 3 4 10 ary ny 6. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao,
raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ry. Dossier jerefa antsika voalohany dia ny mikasika ny Barcelone zay nanao atsala tamin'ny Benfica Omalial aotrany ohatra. Hatreto nefa dia nifantatra dia ny hoe iny no isan'ny lalao ahafahany miakatra ao amin'ny Ligue des Champions. Manantanina tanteraka mihitsy tsy hiakarany eo amin'ny Ligue des Champions. Fataro tsara fa efa 20 taona lasa izay Barcelone no tsy tafiakatra teo amin'ny Ligue des Champions fa hatramin'izay dia teo hatrany izany na izay 20 taona izay. Arakaraka ny lalao izay fanandriana amin'ny Bayern amin'ny manaraka eo no karanya na tsy chance anakiroa fa Barcelona milalao an'izany Ligue des Champions zany amin'ny saison manaraka eo na Dynamo Kiev manao sahala ny Benfica zany hoe mila ezaka avy any Dynamo Kiev na ihany koa mandresy miandrarezina Bayern de Munich ny FC Barcelone. Manantana tanteraka zany ny tsy atafiakarany amin'ny Ligue des Champions hatreto. Mbola mianatra makatoerana i Xavi Hernandez hatreto tsy fantatra hoe anahoana ny toy ny lalao fa antenaina fa isika rehetrarehetra hiara ihany tanteraka amin'ny fitainana izany lalao izay fanandriany Bayern sy Barcelona izany. Dia milalao hatrany aloha ireo mpilalao kalaza anisan'izany Pedri izay nahazo ny Golden Boy izay fantaro tsara fa ny mpilalao Barcelone farany nahazo an'io dia i Lionel Messi tamin'ny 2009 fa ny ankoatr'izay i Haaland Mbappé nisy maromaro teo fa zao vao taverina ao Barcelone indray ny Golden Boy. Ny ankoatry ny FC Barcelona dia eo an-dalam-patatanterana tanteraka ihany koa ny divorce ny Pochettino sy PSG. Izay fantatra fa ny directeur ny PSG Leonardo tsy mifankahazo tanteraka amin'ny Pochettino ny antony amin'ny resaka fitantanana resaka ady an-trano maro dia maro ny antony. Tsy ritiny Manchester United tanteraka i Pochettino hatreto. Ny eritreretina hoe amin'ny manaraka amin'ny saison manaraka eo no alaina i Pochettino 5 amin'izao fotoana zao dia tozona tanteraka izy noho ny fialan'ny Ole Gunners farany teo na dia zany na zany dia mivoaka mpandresy tamin'isa roa ohatra aloha izy zareo tamin'ny mbola matin'ny Cristiano Ronaldo sy Sancho noho izany anisany hiakatra amin'ny Ligue des Champions zany i ekipa ny Manchester United. Eo ampianasana zany dia anioala mbola hiatrika ihany ny lalao ifanandrinany amin'ny Manchester City i PSG sy Pochettino izay anisany ihany koa hiakarana amin'ny Ligue des Champions. Dia raha toka te hilalao ianareo anioala zany misy lalao izay fandonany Manchester City ampiatrano any PSG. Ankoatran'ireo lalao ireo koa misy lalao hafa anioala fa ho andrapitsoloha no ndeha hijerena raikobaka kely ihany isika dia misy ny fanandrinany Leicester City sy Legia Varsovia amin'ny Europa League io dia maka ny Leicester City tsika amin'ny fotoana io reo olona. Point B ifandona amin'ny Olympique Lyonnais maka ny Olympique Lyonnais tsika mitombona kosa ireo kote anakiroa reo manana isika totaly 2.20 raha toka vonona ilalao isika noho izany dia raha tsy mahafapo anareo nefa io kote io dia afaka manampy lalao hafa ianareo. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia rahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en pet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ry. Tsisy tantarana antsony mikasika ny l'autobet ndao iaraka amin'ny police de jeu amatatra ireo voasariky androany. Tamin'ny 20 zareo nahatsapahana ny 20 46 22 17 ireo ny afakatra tamin'iray kosa 31 24 44 14 mbola 4,50 ndesaka tamin'ny telo indray 16 47 25 2 ary ny farany dia ny tamin'ny 10 ora nahitantsika 39 1 3 et 38 tsy adintsika ny combi cagnotte 535 nahitantsika ny taremarka 27 18 28 6
29 zay ny afaka nitafatafaina tamintsika tamin'ity anio ity manome fotoanareo ny bet 261 amin'ny lera toy izao amin'ny onjam-peo mahazatra anao io a raha pitsondray ary